Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 25 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 26 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila malina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo manomboka amin'ny tolakandro. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray any amin'ny tendrony atsimo ny alina. Haavon'ny onja, raitra amin'ny 1,5 metatra any avaratr'i Tampolo. Hanodidina ny 2 metatra kosa any an-kafa. Hahatratra 2,5 metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray any avaratr'i Morondava amin'ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny rivotra manomboka ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina 1,5 metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Fa hidina miandalana kosa izany rehefa atoandro ka ho aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra kosa any an-kafa. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro mankany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra eo anelanelan'Analalava sy Nosy Be. Tombanana hahatratra iray metatra kosa any an-kafa.